Tantara Komada. Arahinao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Fatotra. Tantara nosoratan'i Alain Godin. Ahenoanao ny fiovam-peon'ny mpamorona. Ary ho lalaovina ny mpamorona. Otrany mahagagagaga anah ihany ry Bera ny zavatra nataonao. Zavatra nataoko ahoana ry Felana? Tsy misy teny iarahana tamiko akory. Inona moa no itiavanao hanao fatidra hiaraka amin'i Lava e? Izany ve no mahagaga anao? Izany no mahagaga anah ka! Tsy mba misy fieritreretana mihitsy ianao. Sa noho ny fankahitana tany amin'ny bar tany? Tany am-pisotroana toaka tany no nangalanao fatidra azy? Felana. Fantatrao tsara ny momba ahy. Tsy anabavy, tsy rahalahy. Za samirery ihany ny zanak'i dada sy neny. Ka tsy mba mety ve ry Felana raha ohatra ka mba maka ho mpiray tampo amiko aho? Tena n'inona i Lava no nofidinao? Mino mihitsy aho fa tany am-pisotroana toaka tany mihitsy no nisian'izany resaka hoe hifanao fati-drà izany. Ary ny mahagaga anah ihany koa dia efa vitanareo ny zavatra ataonareo izay ianao vao miteny amiko. Tsy tokony hampitezitra anao izany ry Felana fa tokony ho faly ary ianao satria mba namana akaiky ny foko i Lava. Hum! Miteny ihany aho mantsy sao dia manaonao foana. Fantatrao tsara ny toetran'i Lava. Fa angaha dia tsy misy afa-tsy Lava no azo anaovanao fati-drà e? Ajanony ihany izany resaka izany e! Izy ngamba rehefa anjarako ho rahalahiko dia izay no nahatonga anà hanao fati-drà taminy. Hay dia efa vita zany? Efa vita ry neny sady ny mampalahelo anie ry neny dia izao e! Hum! Tsy mba nantsoin-jareo akory aho tamin'izareo fampisotro rà zany. Ndra! Fa taiza no nanaovana azy? Tany an-tranon'i Rilava? Hum! Efa mitonatonana loatra mantsy iny vadinao iny ry Felana. Any ka na dia kevana ary dia akipy ny maso dia mitsambiki mikipy fotsiny. Lava! Heno ary ny eny. Hum! Raha ohatranà aloha nanontaniana an'izay ry Felana dia tsy mba nankasitrahako mihitsy a! Marina e! Fantatro tsara ny toetran'iny olona mamy lava eto amin'ny tanàna, Barbo! Hum! Dia izy ihany ange no indray ny vokan'izany ry Neny e! Marina e! Ee! Izao fotsiny ny teniko aminao a! Angalao basety 50 mihitsy aloha ny trano tsy idiran-dRelava, ary ny poketra koa dia idio mafy mihitsy! Hum! Misy neny sasany amin'io fanaovana fati-drà io ry Felana dia tadidio fa tsy hoe fitiavana akory e! Fa hoe manamana an'ity ataoko fati-drà ity dia kikisako! Zay mihitsy! Ka izay mihitsy anie ny atahorako ry Neny! Hitan'i Neny ihany ny fahantran'ny lava sy ny vady aman-janany. Ny indray andro sy ny roa andro aloha mety vitako ihany ry Neny fa ny manaraka kosa tsy vita mihitsy aho! Aza miditra amin'izany mihitsy tena! Zay aloha dia efa lazaiko an-dry zay, aza miditra amin'izany, miaro ny rambony tsy tapaka daholo io, fiainana zao hoa efa hitanao tsara fa krizy mihitsy, marina e! Zay mihitsy ry neny a! Aleo amizay aloha aho andeha hody ka! Eny ary! Fa inona indray hono midabadaba ivelany teo iny fatidra fatidra amin'inona moa izy ity ravao? Ohatran'ny hoe nanaovanao pati-drà tamin'i ra Ranjohitra. Ah! Hum, ka izay mihitsy ny atahorako i Ralava sy Bera anie hono izao ny fanao fati-drà Rabezy e! Tsara zany! Mifankatia ny tsara indrindra Ravao a! Ary raha mety hifanao fatodaro ny olona rehetra dia ehe milamina ny tany. Ndra! Ozy ianao? Eny hoa! Hum! Mezako malakilaky ianao Rabeza marina ma! Misy anie ny sasany ady an-kafetsena io fatidra io e! Marina aloha fa efa fomban-drazana taloha io ka entin'ny ankehitriny ze tianao azy koa anefa fa ny sasany de hevi-petsy, hevi-petsy mihitsy ary neny lava zao Rabeza za miteny anao a! Fa hevi-petsy io. Aza miditra amin'izany ianao! Aza sakananao ny eritreritry ny olona Ravao a! Ary aza mitsara mba tsy ho tsaray! Za tsy mitsara fa ny volon-tavany ihany dia azoko itsarana azy Rabezo ô! Lava! Ao zay e! Fa inona moa ny ataonao ao e? Fa misy inona? Avia nge ianao aty e! Dia ianao dia variana ao an'efitra ao fotsiny. Mba fantatrao moa fa tsy misy atokona anie tsika e! Ka tsy hitako intsony nge ze efitra ry Lalao e! Dia hijery fotsiny an'ireto zaza reto zany dia vitanao? Ny valala tsy an-tanana ry Lalao tsy atodi-jaza. Mba mampiasa ny saiko sy ny lohako ihany aho fa tsy hitako intsony izay tany aleha. Ka maninona raha mankany amin'i Bery e? Inona fotsiny no maha rahalahinao azy? Marina ihany tokoa izay hevitrao izay a! Na dia iraika kapoaka atao soa fotsiny ary re ry Lava a! Aleo marina aloha andeha ho any aho e! Haingana ianao fa mitomany fotsiny ireto zaza ireto ka! Efa mahatsiaro noana mihitsy ka andro efa firy izao? Mandrosoa ay lava! Manahoana ianao madame Felana? Salama tsara ihany re Ralava, mipetrapetraha re e! Ka inona ny vaovao? Ah tsy zany fa tsy ao nga Bera? Tsy eo izy ka! Fa misy inona? Ah aty moa mpandravato-koditra ry Felana ka tsy azo esorina intsony. Hum! Iza ihany koa moa no andeha hitarainana? Raha tsy ny mpifankatia sy ny mpirahalahy sy ny anabavy, ny havana akaiky mihitsy izany. Ka tsisy atokona mihitsy hoa izay mianakavy. Zay mivady eo eo ihany fa reo ankizy no mampalahelo ry Fela ka raha mba nisy ne na de ray kapoaka de mba ampisambory zay. Ay! Andraso aloha ary aloha jereko ato e! Eny re, azafady indrindra. An, tsisy tsiny akory ka! Ity ary ry lava de ity misy vola 1000 ariary mba hividiananareo laoka, dimy kapoaka iny nataoko ao iny e! Dia misaotra betsaka re Felana fa misy tokoa ny maha mpihavana. Iza moa no fampitsinjo e? Zay aloha fa maika hanopina an'ireto koa fa ny andro efa atoandro. Eny ary re e! Hum! Efa hanomboka sahady izy ity. Natao hialokalofana ny fati-drà. Efa niteny an'i Bera ihany aho mantsy fa tsy azo tenenina izy. Izy ihany ny andraikiny amin'izao. Izy izany? Izao ihany e! Andry, Nga zao efa amin'ny 12? Fa firy zao? Nga anao mbola tsy nahandro? Variana amin'ny andro ohatran'ny malomaloka mantsy ianao ry Felana. Efa amin'ny 12 izao. K'za koa mbola variana niresaka tamin'i Lava teo ko, teo nga izy? Teo izy e, milaza tsy misy atokona hono izy mianakavy dia naka vary teo. Ianao nefa teneniko ry Bera e! Handray ny kihony mihitsy ianao amin'ity rahalahinao lava mifatidra fatidra finamina rà ty. Marina e, raha te hihinana rà ianao maninona raha mihinana ràn'akoho fa tsy ny ràn'olona no andeha hosotroinao mba azony hamokirana anao amin'izay amin'izay hoe mifampisotro rà ka! Ok izay ty vavanao ry Felana fa diso tafahoatra loatra, ràn'akoho ràn'akoho amin'ny ahoana e? Huss! Manirikiry na mieritreritra ny zavatra ataonao aza ry Bera a! Tsoriko aminao mazava tsara hoa fa nataon'i Ralava mianakavy fialokalofana amin'izay io fati-drala io. Anjarantsika ny mandinika sy mieritreritra an'izany ry Felana. Te hanome ianao dia manome, rehefa tsy te hanome ianao dia mijanona. Za aloha saika tsy hanome mihitsy fa ny fahalahilovako an'ireo zanany. Reo no tsy manan-tsiny dia reo no nanomezako. Sady nomeko arivo koa izy nividianany laoka. Dia izany ve hahatezitra anao amiko e? Tezitra aho satria olona tsy ary mpiditra aty an-trano lasa mpiditra ko. Iza mahita raha handeha hijery repera aty fotsiny? Ty vava ry felana aza dia miteniteny foana fa mamatotra anao ange io teninao io ny farany. Marina! Nareo mihitsy no tsy mandinika e! Mandehana andrahoy ny sakafo fa tsy eo no manao tatasiaka eo. Nisy nahatsara azy ihany aloha Ralava nanaovanao fatitra tamin'i Pery. Tsy maintsy asiana daholo anie ny tetika rehetra ry Lalao e! Hum! Ary tsoriko aminao mazava tsara fa inona moa no tokony hanaovako fatida amin'i Bera? Fa noho izy manana dia rehefa tsisy ny tena aloha tsy maintsy miantehitra any aminy ko! Fa izao nahita tetika mihitsy aho ty! Ahoana indray ry Lava? Maninona moa raha mihindrana 200 ariary aminy tsika e? Dia mba hivaribarotanao sa tsy mazoto anao? Ka raha hanome moa izy ry lava inona no olana amin'izany a? An! Fa zany hoe ny mahatsara azy fotsiny dia izao an! Tsy teneninao eo amasom-badiny fa aleo nareo samy lehilahy fotsiny mifanaraka any. Eny e, marina ihany koa izay. Aleo fa raha vao mihaona amiko izy dia tonga dia resahako. Ka maninona raha tadiavina mihitsy izy dia anafaran'olona fa tsy hoe raha vao mihaona aminao e! Sady ny tsara koa anie aty an-trano mihitsy izy no afarana ry lava e! Aleo ary fa ho afarako aty an-trano ny adala e! Zay mihitsy! Amin'izay mba afa-mihetsika tsika re ry lava fa raha zao tsy fananana zao ange e! Mampalahelo mihitsy na mijery an'ireto ankizy ireto ary e! Mandrosoa e! Manao ny dada? Eh eh, salama tsara leroa. Inona no vaovao? Ah, nanafatra hono neny. Oriane a! Ahoana rainy a? Ah, vy kely ianao fa tonga io anie le i Bera e. Hay, ho avy ahy e! Manao hono neny? Eh eh, en forme lalandava toujours en forme. Hum, manaona ny fahasalamana aloha? Salama tsara ry neny e! Hum, ka inona ny vaovao? Aa, naheno tamin'ny felana aho fa hoe nanafatra anao hono neny. Eh, nanafatra anao mihitsy aky nareo moa anaka tsy azo mihitsy fa miasa foana isan'andro. Hum, petrapetraha aloha ianao e! Eny ary. Ka izao no nanafotsiko anao ry Bera. Hum. Niresaka taminy mantsy ko Felana ary nalahelo mihitsy Felana fa hoe nifanao fati-drà zany nareo sy Lava. Hum, marina zany ry Neny. Ary ny mampalahelo azy dia tsy mba nanatrika an'izany lanonana fati-drà zany fa tany an-tranolava zany nareo nanao an'ilay izy. Da tany an-tranolava ka. Sa fe zany tsy misy dikany aminao ny vadinao ry Bera? An? Tsy misy dikany aminao? Ahoana moa no tsy misy dikany amiko ry Neny? Zao teneniko anao ry Bera a! Ny akoho na tapahana ary ny tendany dia kenerana amin'ny mpivady. Mampalahelo loatra ny ataonao satria sady mandidy ianao zany no manapaka. Naninona raha mba nira-tenerana tamin'ny vadinao fa tsy tonga dia ze eritreritry ny sainao foana no nataonao? Fa maninona anefa ry Neny no manao fati-drà amin'ny lava? Hum, tsy maninona fa ianao tsy mampilaza ny vadinao fotsiny anie e! Raha izany indray no mampalahelo an'i Felana ry Neny a! Dia tsy tokony handeha hitantara azy izany aty aminareo izy fa za no tokony tenenina. Ka izy efa matahotra anao ry Bera fa matahotra anao izy satria tsy misy dikany eo anatrehanao hono ze resaka ataony. Zao zao dia henoko tamin'i Felana koa fa efa naka vary tao sahady Ralava. Tsy ho vitan'io gary io ihany nefa no alaina eo fa tsoriko aminao fa ze azony alaina hatramin'ny akanjonareo ary mbola indraminy ho alainy daholo. Indray moa ry Neny asakasak'izay mivady izay hanome anazy ihany fa tsy nifanarahanay mihitsy hoe hifampitondra toy ny mpirahalahy dia hifampisambotra, hifampanome. Raha misy moa ny mena inona ny problème ary raha misy koa ny samborina maninona moa izany ry Neny? Izao fotsiny ny teniko aminao anaka, mandiniha sy mieritrereta fa lehilahy lehibe ianao. Sao mantsy hanenenana amin'ny farany, efa nataonareo io ka dia. Hateraho e! Ary aleo tsoriko aminao mazava tsara fa ny fati-drà mantsy ry Bera dia zava-doza be io. Ny antony maha-zava-doza azy dia aleo hono mivadika amin'ny mpiray tampo toy izay hivadika amin'ny fati-drà. Hum. Toy izay lazao dia fa ny tanterahana dia tanteraho hatramin'ny farany ary reveo mandry io na dia tsy mandry ary any amin'ny farany any. Izay no nanatsoko anao. Misaotra betsaka ry Neny e! Zay fa andeha hiasa aloha aho. Ie! Ianao ty Ravao a! Dia efa manaonao foana mihitsy. Inona indray no manaonao foana amin'izany Rabeza? Zanako ny vadiny Rabeza ka raha lalana tsy tokony ho izy ny alehany, zokiny miteny. Hum! Avela efa latsaka ao anaty tevana zany zay vao ampidinina tady hosintomina, tsy hay na efa tapaka ny tongony na folaka ny tanany. Neninao anie dia akombonao foana io vavanao io na dia misy marina tokony tenenina aza e! Ny fatahoranao an'i Bera no be loatra. Zao fotsiny teniko aminao Rabeza, za tsy maintsy mametra ny zavatra tsy mety aho. Hum! Tsy maintsy mametra! Raha olon-kafa no nanaovany fati-drà a! Tsy nampaninona izany fa raha i Ralavo tsy ankasitrahako mihitsy. Mandrosoa lesy ry Bera! Eh handroso mihitsy rahalahy, ah manahoana madame Lalao? Manahoana Bera, mipetrapetraha e! Manahoana ny fahasalamana, manao ny felana any? Ao salama tsara izy ka. Tsy mivoaboaka mihitsy ne felana manao vadi-karana. Ah tsy afaka dia mihetsika loatra mikarakarana tokantrano. Aiza kosa dia hisy an'izany Bera fa nareo mihitsy ngamba no tsy mamoaka azy ao an-trano mihitsy fa dia ahafahanareo. Aiza misy an'izany madame Lalao a! Hum ka inona lesy ny vaovao ry Bera? Hum tsy misy fa dia mandalondalo zao dia mitsidika fa nareo tsy mety tonga any an-trano mihitsy. Eh! Sahirana re ry Bera a! Hitanao ny famelomana an'izy efatra mianadahy kely ireto, nga azo ipetrapetrahana e! Marina e, vidiana mihitsy ny fotoana lany izany. Ka izao lesy ry Bera, ohatran'ny manararaotra kely ny fandalovan'lah satria za koa moa efa saika hanafatr'olona mihitsy hiantso an'lah. Ialana tsiny aloha fa raha ny tena marina zany tokony tonga any an-tranonareo nefa tsy dia tiako henon'ny vadiny sy ihany koa. Fa aleoko isika sy irery no mifampiresaka. Hum, resaka inona lesy ry lavo? Ah, hitan'lah lesy sahirana be izay enina mianaka. Raha izay mivadika loatra tsy dia mampaninona fa izy efatra mianadahy kely ireto no tena problème. Hum, ka io moa lesy tsy hita izay hitarainana raha tsy samitsika samitsika ihany. Tsy hoe akory ny manararaotra hoe noho ny fifandraisantsika sema mpifatda fa dia avoty lesy ry Bera. Ah, dana amin'inona moa lah ry lahy? Mba saika hindrana vola kely roa hetsy izay mivaty. Tsy kely izany fa be dia be e. Tonga dia apetrao izay fitaovana eny Mba amin'ny lalana. ahodikodinay, Aleoko varobarotanay fa dia vao mba misy tombony kely dia mba Toloro ny averinay tanan'lah. lesy. Elah zany miseho mafy Vola be anie lesy izany ry lava e. Saingy tokony izay mivady mihitsy angamba no tokony hahenao an'izao findramanareo vola zao satria tanlala 200 zany lesy miala ao an-trano ange ahoana ozy rafotsy an'izany? Eny e, marina tokoa aloha izany e, saingy sao dia mba ho voavahanao samirery ety ivelany Ah, mantsy izay ihany ilay letsy izy, ry Bera. dia izay ny antony Tsy Ao naka ny ka isanay ataony mivady elah. any aminareo izany ka hoe Hoe hiresahanay ao aminay birao mivady fokontany ao. aminareo. Hoentinay rahampitso maraina io. Ah izao e! Andraso aloha an, fa andeha ho any am-piasana aho. Dia hifampiresaka kely amin'ny direktera aloha. Dia vita koa e! Mety hoe tsy feno le 200, mety ho feno. Eny e, tsy maninona na dia tsy feno ary akory re ry Bera a! Ah, izay angamba fa efa taraiky koa aho no any am-piasana fa avy any aho izany no mandalo eo rehefa mirava. Misaotra betsaka lesy ry Bera, misaotra betsaka lesy e! Zay! Asio mihitsy le ty ry Bera! Mihamina tsara mihitsy kosa ny fiainana amin'izao ry lava a! Na dia izany aza anefa ry Felana dia mahaiza tsara manodina. Eny e, za kosa ve moa dia tsy hahay hanodina an'ireo vola 200 ireo e! Tsy maintsy ataoko tsara mihitsy Aleo aloha izay asiana eo mihitsy e, hoe aleo mba asiana eo mihitsy. hidonandreo azahoana tombony haingana. Fa izao an, na izany aza dia aza dia diso mihafy loatra amin'ny sakafon'ireo ankizy fa jereo nge mampalahelo na dia ny ihany aza e! Ka anao irery moa mandinika an'izany ry lahy fa na izaho koa aza anie alahelo loatra mijery an'ireo zanako ireo. Zay fa aleo aloha handeha. Ok zay letsy e! Ok zay fa anjaranay indray ny miankina amin'io rahampitso maraina. Lasa niovaova mihitsy anie ny fiainan'i ry Ferana sy Lava hatramin'izay nifampitondran'i Bera sy Lava mpirahalahy zay ry Felana e! Za koa aza anie gaga mihitsy ry Neny e! Lasa madio, ohatran'ny mankany an-tsena foana i Lalao, feno foana ny harona. Zany an! Heno an! Mety nomeny Bera vola kosa angamba nampiasaina ao. Ka aiza no ahitan'i Bera vola ho ampiasaina e? Asa ko aiza moa ny ahafantaranao fa ny lehilahy anie hitanao ihany e! Mahita lalana ambanin'ny tany. Bera tsy hanome vola an'izany mihitsy e! Bera anie hono lasa mpanenenina mihitsy indray ary nanao fatidrà taminy ry neny araka ny resak'i Bera tamiko e! Nga! Hadalana ny azy! Ay efa may izay vao hoe tsofo ary vava! Hum! Hadalana ny azy! Ary ho aiza ianao izao? Hum! Avy any an-tsena io ka! Hay! Zay dia mandana mody mahandro fa sao dia mirava ao izy dia mimenomenona indray hoe aiza ny sakafo, mbola tsy masaka izy efa noana ka! Zay fa veloma amin'i dada e! Ie! Mandrosoa. Amiko le directeur. Manao ahoana ianao Madame Felana? Salama tsara tompoko. Ah tsy zany fa saika ambany tany kely aho fa aiza Bera? Fa nga izy tsy niasa tany? Hum tsy niasa tany izy ka! Niandry anazy mihitsy androany fa tsy nipoitra tany amin'ny birao izy. Ka nialany teto anie monsieur le directeur hoe andeha hiasa tamin'ny maraina e! Za ary gaga zao fa efa amin'ny 12 mbola tsy mody an-trano izy nefa tsy ary fataony fa vao amin'ny 12 dia efa tonga aty an-trano izy. Hum ka izay no mahagaga anah mihitsy Sady androany mantsy le fotoana amle vola nindramina. Vola inona monsieur le directeur? Okey. Ka tsy dia niarahana anareo mivady madame Felana? Vola 200 ariary ange nindramin'i Bera tamiko efa ho tapa-bolana izay ary androany ny hamerenana azy, gaga aho izy tsy tonga tao am-piasana. An! Tsy mahalala an'izany mihitsy anie aho monsieur le directeur e! Aleo fa rehefa tonga eo izy de asaiko makany e! Eny e, zay fa sefo tonga any amin'ny birao izy rahariva. Eny tompoko. Andriamanitro, vola 200 nataon'i Bera inona? Vola anefa ato an-trano mba nisy ihany. Tena ataony aiza io 200 io? Sao dia mba nomeny an'i Ry Lava ary? Zay no mampiovaova ny fiainan-dRalava mianakavy. Mahagaga anah mihitsy zao ka. Hanomboka efa hivadika atidoha amizay be raha tamin'ny niarahany tamin'i Lava. Na ny masoko harenan'le vola aza zany de lany. Zany hoe misy ihany fa eo amin'ny 50 sisa re Bera a! Be dia be loatra le problème aho koa moa faty antoka be tamin'le zavatra nalainy. Androany ange ny fotoana tokony hanomezana an'io ho an'ny directeur fa efa noteneniko taminareo fa nindramiko tamin'ny directeur io e! Ary za zao de tsy nandeha niasa mihitsy, tsy nandeha niasa mihitsy aho. Tsy haiko izay menomenon'ny directeur zao. Ary tsoriko aminareo mivady an, fa tsy fantatry Felana mihitsy ny nangalako an'io vola 200 io. Io zao zany de tsoriko aminao fa ho alain'ny directeur amin'ny karamako. De anahoana hozy Felana? Ny an'ny directeur ho vita ihany fa ny anay mivady. De sahin'lah ve lesy Ralava ny hampiady anay mivady? Aza matahotra lesy ialahy ry Bera fa tsy maintsy tadiavina io volan'lah io. Ka tadiavina anefa tadiavina ihany tsy tonga amin'ilay fotoana. Tadiavina tsy tonga amin'ilay fotoana anie. Izany hoe izao fotsiny teniko amin'lah izany ry Bera. Tsy maninona fa tonga dia resao aloha directeur hanalana amin'ny karamany fa ataovy izay tena hafeno an'io karaman'lah io amin'ny iray vola. Zay izany fa dia miteny an'lah letsy ry lava fa aza tena vonoin'lah. Eny e. Matokisa ianao fa tsy maintsy karohinay e! Ny fivopiako hatrany ianao avy any satria efa vita ny nataonao tany an! Ok. Inona no nataoko tany ka tsy avy niasa? Aza mandainga ianao, avy niasa inona ianao, taiza ianao? Tany am-piasana. Orbera! Vao eo anie directeur no niala teo e! Naninona teo directeur? Ary toa taitra be ianao an, teneniko an'izany. Hay ianao tsy tany am-piasana akory fa taiza ianao an? Niala teto nefa ianao tamin'ny maraina milaza andeha hiasa. Zany fa narary le zanak'le mpiara-miasa aminay e! De mbola nikarakara an'io tany naka dokotera, mbola nentina tay hatraiza hatraiza. Ianao aza mandainga e! Aza mandainga ianao! Aza mandainga ahoana ry Felana? Taiza fotsiny ianao dia izay. Efa zay ka mbola inona ndray? Ilain'ny directeur ianao, ary aiza ny vola 200 nalainao tany zany? Ianao ange no teneniko sy anontaniako e! Aiza ny vola 200 nalainao zany? Efa tapa-bolana ary androany ny taonanareo. Tsisy an'izany Felana. Tsisy an'izany ahoana dia mandainga zany iny lehilahy lehibe manan-kaja iny? Mandainga iny zany? Nataonao inona hoa zany vola zany? Nomenao sipa sa nomenao an-drahalava fati-dranao? Za ihany no manefa an'izany e. Ka nataonao inona izany vola izany e? Za miteny anao ry Bera a! Fa ny fantatro dia ny karamanao feno tonga eto amin'ny faran'ny volana. Zay ihany no fantatro. Izay fotsiny izany k'inona indray moa? Hoo Bera! 200 ariary alainao any dia tsy ampidirinao ato an-trano fanaovana la vie any amin'ny tany izay alehanao sy nomenao ny olona izay tianao any? Sao dia mba tsy mety izao ataonao ry Bera a! Ary hatramin'izay nanaovanao fatija tamin'i Ralava zay an, dia hitako mihitsy fa efa mivadika ambony ambany mihitsy ny lohanao. Sy ajanony ihany izany resaka izany ry Felana fa mahakamo. Mahakamo aminao fa mahasorena ahy. Lehilahy tsy mandinika sy tsy mieritreritra mihitsy ity. Manaonao foana. Tsy mandinika ny ato anatin'ny tokantrano fa ny any ivelany nanaovana la vie ihany no tianao. Misakafo ampanomy. Ambony latabatra ao ny sakafonao. Ndeha hiasa sa andeha hamonjy ny rendez-vous indray e? Ndeha hiasa ako. Fa taiza ialahy tamin'ny maraina lesy ry Bera? Zany monsieur le directeur fa mbola nisy problème be zay aho de miala tsiny indrindra. Ka naninona raha nihira taty se aloha fa tsy tonga de mandidy manambaka fotsiny sa ise no lehibe ato anatin'ity orinasa ity? Hum! Fantatr'ise fa ny ray minitra amin'ny fotoana ase anie de vidiako lafo. Aiza le vola? Zany hoe ny tena tsara angamba monsieur le directeur de aleo ny karamako ny analanao. Sady tsy vitan'izany lesy ry Bera fa iny moa Vita mora ihany iny. Hay tsy niresahan'i Se tamin'ny vadin'i Se akory io vola 200 nalain'i Se tato io. Marina rehetra ve moa monsieur le directeur ho filaza mba misy nilaiko azy le izy e? Dia nahoana ozy zao ny vadin'i Se nga lahy mbola tsy nody? Avy any an-trano mihitsy aho zao. Dia ahoana ozy ny vadin'i Se? Tezitra izy nefa atao ahoana moa monsieur le directeur? Ka i Se koa anie tsy niresaka ny marina tamiko e! Tsy niresaka ny marina tamiko Se, fa raha ohatra ka niresaka ny marina tamiko Se an, tsy naka ny takin'iny vola iny mihitsy aho fa dia niandry ny faran'ny volana fotsiny. Ary tokony hoe faran'ny volana koa no tenenin'i Se fa tsy tapa-bolana izany e! Aiza ny entan'i Se 200 tapa-bolana? Eny e, ka zay izany ozy directeur alao amin'ilay karamako fotsiny. Zay izany e! Mandrosoa. Hay, Bera, mandrosoa ianao. Fa iza rahalahiko? Tsy eo izy ka. Zao mihizy ry Madame Lalao a. Ataovinareo mihitsy izay complet an'io roa hetsy io amin'ny faran'ny volana. Fa ady be nay mivady mihitsy izao zavatra izao. Ary tsy nampoiziko mihitsy nareo nivadika amiko. Zay ve mivadika aminao ry Bera a? Aleo faran'ny volana ty ho hita eo e! Teneno mihitsy i Ralava fa mety hanakorontana ny tokantranonay mivady mihitsy. Eny hoa matokisa ianao fa tsy maintsy ataonay izay ahitana an'ilay izy. Ka ny tsara angamba aloha dia izao e, le dimy alina aloha izay ambom-bola any aminareo dia aleo tonga dia ampirimiko aty amiko mihitsy. Ka inona indray ny ahodinay hamenoanay azy ho iray hetsy ve, roa hetsy ve ry Bera raha alainao indray ilay dimy alina ka io anie mba hetsiketsehinay eo e! Ka sao indray tapitra eo indray. Tsy tapitra zany e! Zay fa de teneno tsara mihitsy Ralava a! Eny hoa! Problème be mihitsy ity vola am-pery ity. Le dimy alina ambiny zao efa roa alina sisa. Halava koa ity tsy mahita hevitra mihitsy. Ratsy sy potika tsisy mihitsy ny ao anatin'ny tokantranonareo ry Felana a! Tsy ho fay mihitsy ity Bera ty. Marina mihitsy anie izany ry Neny e! Aiza ka mbola roa hetsy izany tonga dia manjavona ho azy fotsiny. Io fanaovana fatidrà tamin'ny Ralava io mihitsy no nampidi-kizo azy. Marina e! Izy anie lehilahy lehibe Ravao. Mahalala ny tokony hataony izy. Tsy Ralava zany no nangarona ny paotiny koa izy no nanolotra ko. Kristianina izy tsy mandà fanomezana. Tsimpona ny latsaka ary atao. Ka raha miankina amin'izany, aa, tsy hitako mihitsy izay hanomezanareo tsiny an-dRalava. Aa, tsy hitako mihitsy. Fa i Bera no tokony teneninareo tsara. Ka izy anie ry dada tsy azo tenenina mihitsy e! Zao zao a! Tsy haiko intsony ny amin'ny faran'ny volana na nahoana na nahoana. Eh eh! Io moa miandry izay gadonana. Mantsoa letsy ry Bera a! Ay ato alah! Eh ato aho ka! Mantsoa lesy e! Hum! Ka inona ny vaovao lesy ry Bera? Ato izany lesy fa tonga aty ny faram-bolana nifanarahana rahalahy ka dia mba mangataka lesy aloha alefaso amin'izay ilay vola fa za zao hitan'lah fa iny vola iny zao nomeko ny vadiko. Problème be lesy ry Bera fa ahoana lesy rahalahy? Hitan'lah zao io ny vadiko eo ambony fandriana io efa efatra andro izay. Vola teto lesy lany nikarakara azy tany amin'ny dokotera sy ny rehetra rehetra. Oa letsy rahalahy fa sao de mba tsy mety lesy zao ataon'lah zao a! Tena ilana tsiny lesy fa tena iza moa lesy no nanam-po letsy ry Bera? Tsisy nanam-po mitsy. Zao anie ny efa nafanafarako an'lah tsara rahalahy be! De tianareo mivady zany ny hampisaraka anay mivady? Ka hitan'lah anie ny vadiko marary. Reso ny vadin'lah letsy ry Bera hoe marary vadin'lah va hoe de tsy voaverina le vola raha ohatra ka efa nitenenin'lah hoe nomena an'lah io vola io. Za aloha tsy niteny azy hoe nomeko an'lah io vola io fa raha niteny aho hoe nomeko an'lah io ngamba nitongavany ety mihitsy nareo ary nivazavazany taty. Zao lesy de tsy hitako tsony fa na za anisaka ny tokonam-baravarako ary tena mangovitra. Hain'lah fa tsy maintsy asiana hasina ihany ny vady. Elah lesy tena mampiditra andro anah mihitsy letsy ry lava marina. Ary nanenina tongotra aman-tanana mihitsy aho. Oka letsy Rabera, oka letsy fa tsisy nanam-po an'izao hoe aretina tampoka zao ne letsy. Zao zao tsoriko aminah fa na sakafo hohanina io ary tena tsisy akory, ny ankizy reto hitan'lah ihany. Aza manome tsiny letsy Rabera marina, aza manome tsiny. Nanenina letsy ah. Tena nanenina aho. Inona moa no ataoko eto na hivazavaza amin'ny lahy ary ka angaha misy entana azo amidy ato amin'ny lahy any? Shh! Ao aloha andeha letsy fa tsy manirikiry mihitsy ilay zavatra ataonareo a! Lasa angaha izy teo ry Lavo? Mba lasa izy fa miherena eo amin'izay ry Lalao a! Tsara kosa aloha iny tetik'adinao iny e! Malaindaina mihitsy izany vadiko izany miditry ny vavahady nefa faran'ny volana. Ary toa tsy miteny, aiza ny karama? Bera ianao anie no teneniko e! Hono aminao ary Felana. Hono aminao. Voatery tsy maintsy nofaina any ny direktera. Felana, fa inona aty aorinao e? Mialà ianao a! Aza sakananao aho. Tsy vady hamelona ianao fa vady hamono. Andeha izay olona nomenao an'ilay vola 200, andeha ho veloma ampidiro ato an-trano ato. Fa aleo aho hody any amin'i dada sy neny. Tsy bibilava akory ka inona fofontany. Felana, petraha ianao aho. Petraha fa aza manala baraka tena toy izao ry Felana. Za no manala baraka tena sa ianao ry Bera? An? Za no manala baraka tena sa ianao? Ny karamanao omenao olona fa tsy omenao ny vadinao? Miala tsiny aminao ataovy tonga ato ny vola dia zay aho vao miverina ato. Lao ho any amin'i dada sy neny. Fa inona ity sakaosy be ity nga ho any Tamatave sa ho any Antananarivo? Aza mandatsa ry neny a! Ndry, izany ve mandatsa ka tsy ary fataonao mitondra sakaosy be ohatran'izao? Tsy araka izay sy Bera. Ndra, fa ahoana? Tsy bibilava akory ka inona vovon-tany. Karaman'ny iray volana tonga dia nanjavona tsy hita. Ohatra? Fa nataony aiza? Izany ilay 200 nindraminy tamin'ny direktera izany dia notazomin'ny direktera ny karamany ka. Ka! Fa inona loatra ary ty ataonareo ty ry Felana? Ny ataoko sa ny ataony ry Neny a? Sa hanome tsiny ahy ihany koa ianao? Fa iza hono nomeny an'io vola io e? Hatramin'izao nga izy milaza ny marina? Mandehana mankany amin'izay olona nomenao an'ilay 200 hoa. Grave be za kosa aloha tsy mahavita an'izany vady aman-janaka. Aza miteny Rabeza, aza miteny. Mitovy nareo sady zary. Oviana mba ary n'inona karamako tany am'zay nalehako tany zao Ravao a! Aza manombotomboka zavatra tsy marina io ianao. Orfelana, de aiza Bera? Ao an-trano ao izy ry Neny a! Aleo andehanako any. Aza mifamaly amin'olona any ianao a! Ehe aleo andehanako any. Rehefa tsy rariny dia tsy rariny Rabeza. Lozanao matoritory fotsiny maka souffle a! Manahoana iny? Za tsy mila arahabaina. Lehilahy tsy mataho-tody ianao ry Bera. Aiza ny vola, aiza ny karamanao? Nga anao vadiko moa ka andeha hitaky an'izany amiko? Dra! Izany ve ny vavanao satria ny vadinao efa tsisy hasiny ao anatrehanao dia za mihitsy no tonga aty. Sao dia nolazainao ary fa biby iny zanako iny ka hihinana ahitra sy ny vovo-tany a! Dia miteny ianao aza ay, nanambadianao azy andeha hampijalianao azy? Za nga mampijaly azy e! Raha indray mandeha ve any mba diso ry neny dia omena tsiny? Ee ka omena tsiny ianao ko zavatra karamanao ray volana tonga dia manjavona mifangazy io hihinana inona? An! Hono akory neny a! Dia efa manitsaka ianao vao manao mbay lalina sy mifona? Tsy hitako fotsiny izay hanambadianao raha ohatra ka tsy hampidi-bola ato anatin'ity tokantrano ity ianao. Anarina ianao mikarama zany karama amin'ny herim-ponao dia olona no mihinana azy fa tsy ny vadinao. Raha nomenao ny fianakavianao sy ny ray aman-dreninao moa maninona izany haninao iny? Fa ity vadinao dia jerenao fotsiny. Ok zay ry neny fa diso aho. Fa iza nomenao an'ilay vola e? Hum? Iza nomenao an'ilay vola? Any izy e. Any aiza? Aleo hanasa amin'irery zany ry neny e. Lehilahy tsisy atidoha. Raha ohatranao no manambady dia aleo tsy manambady mihitsy. Aleo tonga dia tokan-tena. Marina e. Vady tsy hamelona ity fa hamono. Varatra mihitsy ianao marina maka. Aleo handeha. Nanao ahoana ny dia nalehanao tany? Laozan'ny maka sofla eo ambony fandriana izy ry Felana e! K'efa voky ny vola efa laniny 200 izy k! Mampalahelo ny toetran'ny vadinareo, masony fotsiny ny avandravandra, diso hono izy e, mifona hono izy e, mamelà hono ny helony e! Inona ny hamelako ny helony sy inona ny handraisako ny fofonany? Uff! Tsy hitako mihitsy izay hanambadianareo an'ireny, tsy hitako mihitsy izay hanambadiako ry neny raha tahaka ireny a! Za fotsiny no very anjara aminy eo. Karamana izany no hanin'olona fa iza hono anontanio izay nomeny an'io vola io. Za aloha tsy hitako izay nomeny an'io vola io ry neny a, tsy hitako raha tsy ry Ralava. Ralava anie ry neny niova mihitsy ny fiainan-jareo mianakavy e! Eny hoa! Za koa anie mieritreritra an'izay mihitsy ry Felana e! Marina e! Mieritreritra an'izay mihitsy aho! Hatramin'izay nanaovany fati-drà tamin'io Ralava io izay ry neny a! Lasa tena mikorosy fana mihitsy ny zanaka dohan'i Bera. Ok zay, akombony fotsiny vava dia poince eto ozy Ravao. Avelao izy hanao ny ataony, avelao izy irery ao. Fa nga tsy mifankahazo tsony nareo sy Bera tamin'iny vola iny rahalahy? Na mifanena ary lery dia miavonavona be amiko mihitsy. Ka izy kosa aloha nisy fahadisoana antsika ihany e! Diso niroborobo loatra ny zavatra nataontsika nefa hay ny mason-karena tamin'ilay izy melany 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 ihany. Ianao mihitsy anie no tena tsy mandinika ry Lalao, tsy mandinika ahoana? Hay izany rehefa vita ilay vola dia izaho indray no tsy mandinika fa raha ohatra ka mbola teo ilay vola dia mandinika ihany aho. Dia tsy miresaka aminao intsony mihitsy izany Bera. Na miarahaba ary izy toa ohatran'ny fialana sirika fotsiny ry Lalao. Tena ohatran'ny nanaonao foana marina tsika e. Ee e! Aleo maty rahampitso toy izay maty androany ry Lava a! Mantsoa e! Za ihany re ry Bera, verina zaray daholo amizay ny entana hatramin'ireo omby anakenina ao am-bala reo. Ianao ve adala ry Felana? Olombelona ka tsy maintsy diso. Mifona aminao aho. Mbola tiako ny hanambady anao. Tsy hemerina an'ireny intsony aho ry Felana. Fa iza anefa moa nomenao an'ilay vola aloha? Aleo tsoriko aminao ny tena marina tsy iza nomeko an'ilay vola fa i Lava. Andray ataony inona? Saika mba hamonjeko an'izy mianakavy kely e, mba ahodikodiny hivarotany dia averiny ilay vola. Nefa moa ireny ny zavatra natao. Tsy enao ty ry Bera dia azom-panafodin-dRalava mihitsy an! Marina tokoa ilay tenin'i Neny hoe nidiran'olona faty-drà anie ny sasany. Dia zavatra hafa mihitsy. Ary teny am-pisotroana toaka mihitsy hoa ianao nifampiresaka an'io nareo. Marina izany fa tsy lainganao ry Felana. Tratrany mihitsy ianao izao. Izao ianao no mandray ny kio, izy kosa miesonesona ny havokisana amin'ilay 200. Za aloha ry Bera dia tsoriko aminao an, fa raha ny eritreritro sy ny eritreritro dada sy neny dia hoe alaivo ny anjaranao amin'ny entana rehetra sy ireo omby ireo dia aleo mody. Saingy izao nisy ry Bera mbola tiako ny tokantranoko. Ary mbola vao indray mandeha izao ianao no nanao fahadisoana tato anatin'ny tokantrano ka tsy tonga dia hanaraka an'izany aho fa fahadisoa. Fa raha mbola nisy kosa ny amin'ny sisa ry Bera dia miala tsiny aminao aho. Ary miankina an'ity fati-drano ao amin'ny rahalavo ity. Asio fiheverana aleo hijanona io. Aleo hijanona io fa tsy mety izy anie zao mivadika aminao fa tsy ianao nivadika aminy e. Zay dia efa teniko aminao zao. Sao ny fanohizanao an'io dia ampidi-doza ny fiainanao. Misaotra anao ary Felana. Misaotra anao aho fa Afaka mandinika ny fiaina na tokoa ianao. Ya izay izay lesy izy Rajaona a! Vonona ny hamoaka azy fa Omeo fotsiny fotoana de ny fotoana andraisako ny vola. Raha miankina amin'izany letsy Ralava dia izao a! Omenay an'lah ny fotoana dia tonga eto zahay. Elah anefa no mamoaka an'io a! Miala ny tanàna. Matokisa lesy nareo a! Zay izany e! Aleoko aho miverina amin'ny vadiko ihany ry Neny. Izay anie no mampalahelo amin'ilay toetranao koa ry Felana e! Milaza tsy tia vary soa ianao nefa mihinana vary mohaka. Milaza tsy tia an'i Bera ianao nefa misisika fitiavana aminy ihany koa ry Neny a! Ataoko ahoana ny hisaraka amin'ny vadiko ry Neny? Fo indray mandeha nge izy no diso e! Ka andrasana diso ho an'ny telony sy ho an'ny efany izy izany izay vao handray ny kihony? Hum? Any ho asoa ihany aza fa tsy ireo omby ao ambala ireo no solokian'ny Ralava fa mbola 200 an! Fa raha ireo angamba no taperina dia tsy hay tokoa ny angamba izay nandoa anareo mivady fa dia vava takiky teo. Marina e! Mandehana ianao raha hiverina ao ambany fandrianao ny sakaosinao. Aza sakanana ny ankizy raha hiverina amin'ny fanambadiany Ravao. Izay dia efa teniko aminao izay. Za nga moa manakana Rabeza? Oza sao dia voa avy any indray dia ho any amin'i Neny a! Ereto fa izay no maha vady ny vady, tokantrano koa, fehafina. Marina izany. Mandehana ry Felana. Eny ry Dada a! Felana, Felana! Ah! Fa inona ity mataitra anao? Nisy namoaka ny omby tao am-bala. Andriamanitra ô! Manantsoa azy lava haingana ry Pera a! Haingana ianao dia iarahana haingana. Ahoana fa misy inona fa misy inona fa misy inona nisy namoaka re ny omby am-balanay e! Vonjeo re mba hanaraka azy e! Reraka aoka izany mety eto an-tanàna ihany, mety eto an-tanàna ihany no mamoaka an'izany e, tena misy mihitsy izany. Ka tonga dia omany daholo ary ny fitaovana dia atao arahana. Iza izany? Zao ihany madame, madame Lalao. Hay Bera, fa ahoana? Mba ah, teneno kely i Ralava hiaraka amiko e. Nisy namoaka ny omby tao am-bala ny fokonolona efa sasany efa lasa dia za mbola mivily ity. Ka efa lasa any izy? Ahay, fa lasa any? Ie, efa lasa any izy. Aleo aloha hanendrika an'ireny namako ireny aho. Eh, marenina aloha fa mbola nanaraka ny fokonolona fa tsy inona ity tomanizana avy hatrany ity e? Iza loatra re no olona tsy vanona nangalatra ny. Iza moa ny olona tsy vanona izany fa dalo no tsy vanona, dalo no namoaka an'izany hum. Dia mety mbola ho tratra ve ry neny? Ee dia tsy hay aloha fa mbola nizarazara be hono ny fokonolona teo. Ozy Rabeza, Rabeza anie lasany koa ny dadanareo e! Handeha hitady ako antoka iny ve ry neny? Ndra! May mihitsy izy teo miaraka amin'iny lefona iny. Haraina ihany ity ny andro ry neny. Mbola tsy heno ny vaovao. Aiza moa ny ahafantarana ny vaovao farafaharatsiny koa anie Rabeza tokony miverina e! Mety efa lasa lavitra mihitsy izany ka aradia any zao iny. Zay mihitsy anie tsy tokony nandehanan'i dada ry neny e! Olona efa antitra iny dia mbola handeha any tsy izy indray ny hanahiran'olona any. Izy indray aloha raha hoe tanjaka mety mbola matanjaka zana-dambo anie Rabezy e! Zana-dambo retirety iny. Mety mbola matanjaka tsara ihany izy ka mahavita an'izay mba vitan'olona ihany. Nahoana re mifandeha iny ombina iny ry neny e? Ok zay hoa fa ny ranomaso ty avy tanana ininona ry felana? Faly mihitsy ny tsy tia amizao. Marina e! Mandroso Madame Lalao. Nahoana akia felana? Sao akia fa ty ranompana akia ry Lalao fa nisy nangalatra ny ombinay. Tokotokony tamin'ny firy akia? Teo amin'ny 11 alina teo angamba akia no nangalany azy. Be raha nitsapaiko teo ambony fandriana tsy teo ambony fandriana efa tany an-tokotany nisavoritaka tany. Zay aho vao taitra. Tena loza akia ry Lalao a! Loza! Tena mampalahelo akia izany ry Felana marina e! Mampalahelo hira lava ary tonga dia niatsambotra mihitsy naheno an'ilay hazo lava be. Vao nivoaka tan-tokotany izy anie tsy nitafaverina intsony fa tonga dia lasa niaraka tamin'ny fokonolona nanara-komby any e! Zay akia fa mahereza a! Misaotra akia ry Lalao a! Ndra, aiza ny olona Rabe aiza? Eh eh! Avy any! Nanao any? Tafaverina ny omby. Zany a! Tafaverina fa dimy sisa, ny anankiray novonoin-dRareo. Ndra! Ary ny mpangalatra? Ah, ah, dahalo anankiray voatifitra eo amin'ny feny dia batain'ny fokonolona hatrahatrany. Dia ny sasany? Ny sasany, sasany tsy tratra. Loza anie izany Ravao fa hampitifitra be mihitsy e! Zara tsy nipitiny bala tany ary ianao. Raha ny ady indray efa haiko io Ravao a! Zana-dambo hono iny aty e! Eny e, za ndray aloha no matoky anao na resaka gera io e! Hum, hay tratra ny tokony e e! Soa ihany ary aloha mba efa tafaverina ny dimy zany na dia maty ary ny anakiray. Eh dia rasarasain'ny fokonolona ao ko! Eh eh, zara aza moa hoe mba tafaverina zany Rabeza, ary i Bera aiza? Miaraka amin'ny fokonolona any. Hum, hum, misaotra an'Andriamanitra aloha tafaverina zany ny omby e! Ary le dalo tratra zany entina any? Ohatray efa hoe entina any fa be raha tia alefanao aller retour koa le resaka za efa reraka ngalao rano hosotroiko. Andriamanitra. Aza hitako ka mamoaka ny secret io dalo tratra ao io. Dia tsy tafavoaka ny herbera lavitra mihitsy izany le omby. Ny fandinihiko tao mbola takaiko izany dia tratra. Marina fa hanaonao foana koa anie rahalahy. Tsy mba maty paika mihitsy ny zavatra atao. Menatra mihitsy aho raha ohatra ka tratra amin'izao rahalava na ho tenenin'io dalo tratra io. Tena nahoana no nahatratrarana azy ry Bera? Zany hoe voatifitra zany ny tongotr'i Letty de nisisika tao anaty kirika lobolobo izy. Zany hoe le rano tete fotsiny no narantson'olona ary nisoa ihany soa ihany koa fa ny andro efa mazava. Omby anakiray moa vao niala kely ny tanàna zareo de efa kapany ny tongony. Hum! Fa ny mampalahelo fotsiny de zao. Ahoana? Fati-drapy ihany no nivadika tamiko. Fati-drano ahoana ry Bera? Ilaba? Eny hoa. Araka ny tenin'ilay dalo tato ao satria vao nakesy be ao dia tantara izy e, Ralava hono no namoaka ny omby. Io ary ny efa nieritreretiko. Ko angaha anao efa nieritreritra an'izany ry Felana? Tsy maintsy olona teto an-tanàna ihany no namoaka ny omby fa tsy olona avy any ivelany any. Tsy nampoiziko mihitsy ry Felana. Tonga tao amiko tao anie ny vadin-dRalava e! Lalao. Mody zany no ampiononiny. Hay zany ny vadiny efa namoaka nitondra ny omby any. Lazainy hoe niaraka tamin'ny fokonolona nanenjika any koa ny vadiny. Ka za ange nandalo tany mihitsy e! Hoe andao mba ho namako hiaraka amin'ny fokonolona. Dia lazain'ny vadiny fa hoe efa mivoaka lasa any. Hay zany efa lasa nitondra ny omby. Efa lasa nitondra ny omby mialoha izy zany. Dia mbola tsy hita zany Ralava? Ka Ralava afaka nitsoaka niaraka tamin'ireo dalo sasany. Enin-dahy hono zareo nitondra an'io omby io. Hein! Dia tsy hanatona gendarme zany le dalo ao? Efa tonga ao ny dasy ny maka azy ao. Dra! Mahita aloha izy amin'izany. Marina e! Zay! Ataovy ihany io fati-drà tsy tsy fiheverana io. Eh eh, izy io anie raha vao dia izao, tsy ny rehetra ange no manao an'izany hoe rehefa fati-drà fa misy anie ny sasany araky ny teninao iny hoe. Haka fetrena zavatra hafa no tiany hanaovana fati-drà amin'ilay olona. Izao tahaky ny ataon-dRalava izao, olon-tsy vanona mihitsy. Iza zany? Voay ah Lalao a! Taiza lah? Sao alina sao ihany ianao dia vereno. Reo ny akanjonao efa nahoriko anaty haronareo. Vahoana. Efa hoe tratra ange le dahalo anankiray e! Efa any amin'ny birao gendarmerie ary dia namoaka ny secret rehetra. Ah! Dia nitononiny koa ve za? Tononiny ianao. Tssy! Marina ve ry Lalao? Eny hoa! Mandehana ianao mandeha izao fa ity trano ity anie savasavan'ny gasy foana e! Aleo ary aloha ary andeha. Zay fa lasa. Tonga dia apetao ze fitaovana eny amin'lah ralabo. Tandremiko a basy ty. Ah. Toloro ny tanan'lah. Elah zany miseho mafy sofina eto an ka oka re. Oka ry sefo aza atao anjory izy e. Mialà anao madama a. Sao dia enao koa no mahazo. O. Iza an? Aiza ihany letsy ry Bera? Ah sefo. Ao tratra ao nenlah. Rahalava ve sefo? Hoe ao am biraon'ny fokontany ao. Ho entinay rahampitso maraina io. Felana. An? Tratra hono rahalahy ka. Tratra? Eny hoa. Tratra ny dasy tao an-tranony tao zany saika tsy hay na hoe handeha hitondra ny vady aman-janany handeha handositra. Aleo aloha handeha ho any. Eny ary e! Tsy vanona mihitsy ialahy rahalahy mba. Zay! Asio mihitsy le tir Bera! An! Patidra mivadika ialahy! Tsy ary ny ataon'lah letsy ry lava. Potehin'lah mihitsy izany ny fananako iray manontolo. Tsy vitan'ny nentin'lah handositra moa fa mbola kapain'lah koa ny tongony. Hatramin'ny volako no efa nisolokian'lah tamiko. Hay nidiran'lah fatidra amiko dia tsy fatidra akory fa fatindra. Tsy vanona an! Aleo asiany eo mihitsy e, aleo asiany eo mihitsy. Tsy ho amelako amizao lesy elah ry lava, tsy amelako amizao lah. Efa niteniteneniny vadiko sy ny rafozako ihany aho ny fanaovako fatidra amlah fa noho ny fitiavako anlah kay no namadinlah anah letsy ralava. Ary raha tahaka izao daholo ny ataony fatidra de tsy aleo tsy misy. Aleo tsy misy. Marina e! Hum! Ok zay letsy e! Ok zay fa anjaranay indray ny miankina amin'io rahampitso maraina. Mandihy mitotorehaka mihitsy Rabe zao an-trano naheno hoe tratra io maraina io lava. Tamin'ny alina izy nitratra ry neny. Tamin'ny alina? Tamin'ny firy? Tamin'ny folo alina hono izy nitsofoka tao amin'ny vadiny tao dia efa handeha hivoaka mihitsy no tonga dia notratrarin'ny dasy. Tsy tonga dia notifirin'ny dasy tao aza. Tonta kely an-tanàna mihitsy ireny. Marina, ary izy daholo izany no mamoaka ny omby sy ny zavatra very eto an-tanàna eto, marina mercenaire mihitsy. Hum! Marina e! Hadalana mihitsy ny mibera tamin'iny k'izao afa-baraka fotsiny efa. Il est 21 heures. Any ihany no namadika azy. Ataovy ihany e! Vita indray iny miankina amin'ny lava dia tadiava indray fati-drahaba. Izy kosa anie ry Felana aza omenao tsiny amin'izany. Tsy ze rehetra manao fati-drà akory dia mivadika ohatran'izao. Marina e! Fa ny an-dRalava anie efa hita maso mihitsy ny paoziny hatramin'ny voalohany fa tsy mena mivadika tahaky ny menarana. Zao, ianao ihany no nandray ny kiny amin'izao ry Bera. Ampy anah zay ry Neny, ampy anah zay. Aleoko za samirery zay zanaky ny ray aman-dreniko ihany toy zay hitady namana hamono tahaka izao. Hum, ataovy ihany ka! Ataovy ihany, ary io no efa teniko anao tam-boalohany mihitsy hoe aza mivadika aminy am-boalohany zany. Hum, aleo mantsy anaka hoa mivadika amin'ny mpiray tampo toy zay mivadika amin'io resaka fati-drà io. Zay dia efa teniko aminao zay fa zava-doza anie hoa e! Ary zao, zao hita maso zao, zao nataon-dRalava zao ka! Hum! Vadika mifati-drà ianao dia tsy maintsy zao, tsy hay ary na nahoana na nahoana fa io indray dia tsy hamelan'ny dasy zany mihitsy. Hay izany fihatsaram-belatsihy fotsiny ry Madame Lalao nidiran-dia tao anatin'ny tokantranoko nampinona anà tamin'ny fotoana izay nanejen'ny fokonolona ny omby. Fona akia Felana, fona akia fa diso a! Tsy nampoiziko hiraharaha fa ange akia ny andeha hamoaka ny ombinareo, aza mandainga eo ndry e! Tetika adinareo mivady izao ary efa tetika tambonin'andro fa tsy tetika Hoe adiny iray na adiny roa akory fa efa tetika maty paika mihitsy ny hamoanareo an'i ombinay. Tsy vitan'ny efa roa hetsy nisolokianareo tamin'ny vadiko fa mbola ny ombinay tao am-bala ihany koa no andeha ho potehinareo. Vehivavy tsy vanona ndry ry Lalao. Tsy vanona ndry ary tsy vanona koa ny vadin-dry. Vadika mifati-drà zany angaha verin-dry moramora e! Zao, aiza ndry izao, vadin-dry tsy maintsy hitsofoka any anatin'ny maizina, hanahoana ny hameloman-dry an'ireo zanak'ndry efatra mianadahy kely mbola voatavo tsy mifandraka ireo, nareo ray aman-dreny manao ny ataonareo ka ny zaza no mahazo tsiny. Kaky fa fona koa, sady mba menatr'olona. Menatra ny natao! Tody tsy misy akia ry madame Lalao a! Fa ny ataony miverina. Tsy menatra akory ve ialahy rahalahy vao miteny anah an'izany? Ary aleo tsoriko milafy fa ny hijereko an'lah aty anatin'ny maizina tahaka izao, ny hamangiako an'lah aty izao dia amerenako ny sain'lah fa tsy hoe andeha hanatitra sakafon'lah na volabe akory. Efa ampy izay efa lasan'lah tamiko izay. Tsoriko amin'lah fa ny fahalelovako an'lah indrindra no nahavitako nandainga teo amin'ny vadiko ny nangalako ny vola 200. Tsy vitan'izany ihany fa mbola sahan'lah namoaka ny ombiko tao am-bala. Saika voavonjy tao anatin'ny fiainany lafa Andriamanitra no nanome fialan-tsiny ambininy. Nentiko toy ny rahalahy cube raika tamiko ialahy noho ny tsy fananako rahalahy, nefa ialahy nisompatra. Moa mba fantatr'ialahy tsara rahalahy fa fati-dranolahy mifampinana ratsy i Korolahy, nefa sahan'ilahy mivadika sy hamono hanapaka ny tendako? Tody tsy misy lesy ralaba fa ny ataony tsy maintsy miverina. Ary aleo hono mivadika amin'ny mpiray tampo araka ny tenin'ny rafozako sy ny ohabolan'ny gasy toy izay kosa hivadika maha mpivadi-drà. Tantara Komada. Natolotra anareo teo Fatotra. Tantara nosoratan'i Alain Godin. Ahenoanao ny fiovam-peon'ny mpamorona. Ary ho lalaoviny ny mpamorona. Tantara Komada.